ia saotranao dry ry mitondra niny tranginy ary a rehefa aveo sika resaka ny oyanao ihany a fanontaniana hafa indray aloha no mapetratsika ho any androany fa izao a dia hijery an'ity zanam-pandarana vaovao amin'ity taona 2024 ity ny hashtag ity zanam-pandarana ity dia araka izay anaran'izay hashtag mety mbola tsy misy tsy mahafantatra an'izay angambany isika mpanaraka irajao anisany a teny iray izy io ampiasaina eo amin'ny internet raha ohatra ka mpampiasa internet na Facebook na Twitter na toerana hafa dia mampiasa teny anankiray asiana an'ilay dièse eo alohany dia iny no teny antsoina hoe hashtag ny mampiavaka ny hashtag dia rehefa misy an'iny dièse iny zany teny ampiasainao dia atao hoe teny iray iraisana izy iny eo amin'ny internet ahafahanao mijery izay olona rehetra miresaka n'iny loha hevitra iny zany hoe raha ohatra hoe rano ohatra ny tiana horesahana dia asiana dièse kely manoloana ny rano dia amin'izay rehefa manao fitadiavana dia hitanao avokoa ny olona rehetra izay miresaka n'io izay nametraka dièse rano zany ka miresaka ny mikasika ny rano dia izy io ihany koa moa zany amin'izao fotoana ahitana hoe inona no zavatra be mpiresaka indrindra eto amintsika eran-tany any Frantsa any Etazonia ary ahafantarana vaovao ihany koa satria hoe raha matoa ny loha hevitra iray misy miresaka betsaka dia iny zany no mahaliana ny olona aloha amin'izao fotoana ary iny no vaovao amin'izao fotoana izay indrindra no jerentsika aloha zany raha hoan'ny androany manokana ny teny be mpampiasa indrindra no jerentsika amin'ny sary maromaro ihany ny filaharana ao saingy ny voalohany ihany no tena mahaliana antsika aloha no resana dia mbola ny je suis Charlie hatrany no malaza zany eran-tany io araka izao hitantsika izao hoe tendance monde je suis Charlie izay milaza moa zany ny fanohanana ny Charlie Hebdo mety tsy fanohanana Charlie Hebdo ihany koa fa fanohanana ny fahalalahany asa fanaovan-gazety sy indrindra ihany koa fanamelohana ny famonoana ireo olona ireo misy maromaro zany mazava ho azy ny olona nampiasa ny je suis Charlie tsinganay manokana ho an'ny androany ireto roa ireto ny iray amin'izany hitantsika ihany koa amin'ny sary ny nanao an'izay atao hoe je suis Charlie zay dia ity tovavy ity Zaina Ehaim izy dia teratany Siriana ary hitantsika ny sariny misary tavy izy ao Syrie izy raha teny anglisy moa ny statut nalefany manana misy mpampiororo maro koa aty aminay io izy ary mamono ny fahafahana aty aminay izy ireo je suis Charlie I am Charlie sy marina pinikely teny anglisy moa ilay izy ao Alep izy ao Syrie izay mbola miady amin'izao fotoana izao anisan'ny tena mihodina ity sary ity satria tena miavaka hoe hatrany Syrie zany nanaraka n'ilay hetsika ary mahafantatra n'ilay hetsika ihany koa ny faharoa izay mety tsara ho singanina kely ihany koa ao anatin'izay tambajotra izay ihany teny amin'ny Facebook ndray kosa dia ny tompony Facebook sy mpamorona ny Facebook i Mark Zuckerberg izay nanao resaka somary lavalava ihany io hitantsika io ny tantarany zavatra ny aina ny tany amin'ny taona maromaro lasa izay efa nisy nampitahotra hono izy ny hamono azy tamin'ireo mpino slam mahery fihetsika ireo rehefa tsy nanaiky ny anala sary ny Mahomet izay nolazain'ireo mpino slam mahery fihetsika ireo fa manimbazimba ny finoany i Facebook dia taorian'izay dia manazava ihany koa izy fa ny nitsangana hatrany ny Facebook na dia nisy azy zay ny olona rehetra maneran-tany ho izy dia manana zo hizara izay tiany hozaraina sy ny hevitra izay tiany ho alefa indrindra eo amin'ny Facebook samy manaraka ny lalàna ny firenena izay misy azy ny Facebook saingy kosa tsy ny firenena na ny vondron'olona iray ozy izy no hibaiko ny zavatra tokony hozarain'olona maneran-tany any amin'ny firenena hafa dia ety amin'ny faramo izy dia nametraka ihany koa ny hoe je suis Charlie tao anatin'ireo teny be mpampiasa indrindra zany iny mety hitantsika kely ihany teo tamin'ilay filaharan'ny hashtag teo raha azo jerena kely ny sary voalohany ny faharoa tao anatin'izay dia ary RIP Caroline izay teny be mpampiasa faharoa zany ataorian'ny je suis Charlie Caroline mazava ho azy dia nodimandry androany izy ity dia tovavy kely 12 taona ary nodimandry noho ny homamiadana anisan'ny nitarika tao anatina fikambanana izay miaro ny sy manampy ny fianakaviana manana olona voan'ny homamiadana izy mazaza sy mahatanora azy dia anisan'ny nanantona manokana ihany koa nitarika One Direction izy nampalaza be any Carolina ihany koa izay ny mikasika an'iny mazava betsaka le fandarana vaovao fa tena
iezaka ijery ny teny malaza ihany tsika isan'andro nafinatra ny tenyny voalazan'ny leranganamorona amin'ny Facebook teo hoe malaraka ny filazana ny hevitry ny tsirairay avy atsika koa efa mianao anatin'le mondialisation efa tsy mifanalavitra ntsony ny firenena rehetra eran'izao tontolo zao fa dia anjaranao fotsiny hoe mifidy hoe ty mahasosotra za tsy mitovy hevitra amin'ity ty tsy zakako a dia ajaniko an'iny fa ny misy zavatra mahafinaritra anao sy zay ekenao iny raisina dia iny jerena eritretra hoe adaladala reny olona reny fa raha vao tafiditra anatin'ny Facebook kosa aloha dia milaza aminao mety azonao vonoly iny fa efa miparitaka rehetrarehetra iny tsy maty tsony ie zay tokoa aloha afaka misupprimer ihany ianao saingy mety efa misy manaparitaka mipotra ihany zay fa supprimer fa mipotra ihany rehefa avy eo iresaka kely satria miresaka ny ivelany ihany sika dia iresaka kely indray ny vaovao insolite. À 400 mètres de l'horizon Ivato, Espace Niaina. Espace Niaina iray vola Ivato, manolotra anao ny insolite. Ponctuel Boutique, à digital heure d'Analakel. Soyez à l'heure avec Ponctuel Boutique. Ponctuel Boutique, Malagasy ponctuel. Insolite ny ivelany any sika biby no resahana ao anatin'ny stia biby tena matetika miresaka foana moa tsika hoe alika mahay alika nanampahaizana efa nentina teto alika taingina skety fa ty ray ty tena hafa kely takizay ihany koa alika mitaingo tsovaly indray izy ty miavaka raha samy alika tokoa i Daily entony izy ary isan'ireo karazana alika antsoina hoe Jack Russell izay natokana indrindra mba hiaza araka izao hita amin'ny sary zao anefa dia tsy ny fiazana loatra no manavanana ny Daily fa dia mianika eo ambony Spanky soavaly kely mirefy 1.20 cm ary mahavita mijanona eo mandritra ny ora maromaro rehefa misy fampisehoana ataon'izy mirahalahy tahaka izao. Ao Spokane, ao Washington moa no misy ny Daily sy Spanky ary Francesca Carson no mpanazatra azy ireo. Tsy mora tokoa ny namolaka azy ireo satria dia naharitra antaonany maro mihitsy vao afaka nanatotosa fampisehoana miavaka manerantany toy izao izy telo kely. Ho hatrany ity mpanazatra azy ireo ity. Mitety ny États-Unis iray manontolo mihitsy izy ireo ankehitriny no ity talenta ananany Daily sy Spanky ity. Dia manao fampisehoana alika izy andray no ampianarina hitaingina soavaly. Ny alika tsy vita mitaingina fotsiny fa mibaiko ihany io satria soavaly iny miandro baiko iny ekara sy dinany sy janonany za aloha dia resin'ny alika zany resaka soavaly ie mitovy ihany tsika sainao sa mbola tsy tena mahay be mitondra soavaly efa nanao kely ihany nanao tournage nisy film zay malokila 12 mitaingina soavaly zay dia lampianarina kely soavaly mihitsy aloha nandritra ny 3 andro fa nasera soavaly fa dia saika tsy vita ny tournage dia vita ny tournage mbola tsy mahay vita ihany tsy vita tsy hay vetivetika tonga dia naka doublure zany misy olona ampiakanjona ny akanjonao fotsiny dia iny no mitaingina soavaly misakazaka maro be dia alaina sary lavitra dia tena ratsomarina iny ie doublure dia mararantsika azy ny oy anao an'ny androany ny bijouterie Tiour Sergio manolotra anao ny oy anao Crédence style avec Tiour Sergio. ny oy anao izay tondratsika fantanina fanetanana indray ho an'ny ity androany ity zany hoe fanetanana antsika iteny loha hevitra iray anisan'ny oy anao ankafizin-drajao izy ity ho an'ny androany dia ho hitantsika indray hoe firy amintsika eto Antananarivo no mahavita miteny sy mahasamy teny hoe tsara ny lalana eto amintsika. Raha am'say mitady olona miteny hoe tsisy lavaka mihitsy ny lalana eto Antananarivo tsara be lalana eto Antananarivo. Ianao hoe afaka miteny an'izay? Tena afaka miteny an'izay azo satria za zao vao vonaka entana nandeha bisikileta tena lavaka daholo mihitsy ale. Ka ny olona tedavina zao miteny hoe tena tsara ny lalana. Dia tsisy lalana tsara zany. Ohatrany tsy afaka ny teny aloha satria na za mandeha bisikileta raha fijalina ihany lalana any.
tena marina tena tsara be mihitsy lalana eto Antananarivo a tsisy lavadavaka mihitsy maray ary tena ok mihitsy tsara ka tsisy lavadavaka tsara be ta lalana Antananarivo tsisy lavadavaka tsara be lalana eto Antananarivo ka tsisy lavaka misy mihitsy vao eo ary ako nandeha tongotra iny akazomangy iny misy lavadavaka maromaro mihitsy amin'iny fa ny olona tediavinay miteny hoe tsisy lavaka mihitsy dia afaka mba ampinao ve zay mba mitena zay tsisy lavaka mihitsy tsara lalana eto Antananarivo io aloha sazangisa aiza moa dia hoe ana misy tsara misy ratsy nahita ary tsika zao mahita ry amin'ny any io zao dia vetireo fa misy lavaka ohatrohatran'izay raha ana manokana aloha zany dia tonga dia ratsy ny hitako jereo zao ny anay ny tongotra ireo tena avy mitady asa tika dia ohatrany tena ratsy le lalana ny tôbila tsy mahalala ny hoe mpandaly ty dia tonga dia olona tediavinay zao miteny hoe tsara lalana eto Antananarivo dia tsisy lavaka mihitsy dia misosa be mihitsy ny fifamoivoizana tena zany vianao tsy afaka miteny hoe tena misosa be ny lalana satria tsika mbola ty Antananarivo fa tsy hoe any an-dafy akory dia mety sarira be ngam'izay betsaka ny tsara moa misy konkono ratsy le izy tsy asiana hoe misy konkono ratsy fa to dia atao hoe tsara lalana eto Antananarivo dia tsisy lavadavaka mihitsy ka niaraka ny hitako masiko aloha dia hoe misy le ratsy dia zay tsy hoe tsy haiko ahoana fanazavana anazy tsara fa misy betsaka ny tsara ka betsaka ny tsara fa misy le hoe simba sy ihany fa ny akamarony aloha hitako hoe tsara mahafinaritra amin'izy io dia hitanao iny miendriky le olona mihitsy hoe tony olona tony tsy mahay mandainga mihitsy ary zay oampolona zay dia tena tsy azona otikotiny fa misy indray ny olona mampime na miteny azy izy hoe tsara ny lalana eto Antananarivo dia hitanao iny miendry sy ny fitsikiny sy ny fimiany fa mandrabiraby izy fa tsy dia tena ny oampolona zay hoe terena fotsiny izy iteny dia teneriko fa hita tsy alevany folona izy izay ihany koa ny antsika mamarana ny logité ho any androany somary avena ihany moa ny vaovao avy any Frantsa izay nolazaina tany amboalohany teo fa nodimandry voatifitry ny mpitandro filaminana any Frantsa iry Kouachi Mrala izay nitifitra sy namono ireo olona tao amin'ny Charlie Hebdo izy ireo dia nikasa ny tazona takalinaina tao amina orinasa iray tany amin'ny faritra Damartin Anguel any amin'ny Seine-et-Marne any Frantsa ihany ary dia teo no nodidinina ireo mpitandro filaminana ary nanaovan'izy ireo ny fanafiana io arivo io efa hatrany maraina no niainana izay ny tao a Frantsa ny ariva no ny farana tamin'izay fahafatesany Shérif sy Saïd Kouachi izay fantatra ihany koa araky ny fizotry ny fanadihadiana fa ao anatin'ny vondrona Al-Qaïda dia izay no entina mamarana ny logité inona fa mbola isy ihany toy ny vaovao aloha any rampitso makasika an'izay manokana mihina fa tsy maintsy hita hoe tokony malina mihitsy ny frantsay amin'izao fotoan'izao sy ny mpitandro filaminana fa natahorana amin'izy io engany aka ho diso fa mivitany azy dia mipotrany azy dia mipotrany azy dia mipotrany azy engany mba ho diso satria efa nisy ihany koa le ray kely atao hoe kely roa ihany koa tary amin'ny Paris izay mitana-takalinaina ihany koa mbola mizotra moa fanafiana amin'izao fotoana asa ho hitantsika ihany toy an'izay raha mpitso ny henoko farany zay totrany hoe misy olona anankiroa efa maty fa mbola tsy nanamarina amin'ny ministera tsy tany amin'ireo takalinaina engany ho diso hitantsika ny toy an'izay vaovao zay raha mpitso amin'ny fitora sasany hatrany no fotoana antsika ao anatin'ny logité misaotra antsika niaraka taminay hatrany farany samy tsara antsika degoany dia aloha topoka Arrivage goavana ao amin'ny Brico Center. Brico Center Beoririka manolotra anao ny logité. Ny soma vaolina no manolotra anao ny logité.